Anatomboka ny fanitarana ny piste d'atterrissage ny seranam-piaramanidina Nosy Be. Mahetsika avokoa ireo bulldozer sy ny pelle mécanique dia natsehon'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny ministry ny fitaterana raha Marcel Ramanantsoa Benjamin. Tsy ho lavaka bary hoy ny filohan'ny tetezamita fa aleony asa no vavolombelon'ny mpiasa. Ka ny asa fantarana izao seranam-piaramanidina izao dia isy akony lehibe eo amin'ny sehatry ny fitaterana nabakabaka sy ny kompanie mpitaterana ny Air Madagasikara manokana, satria dia afaka indray fiaramanidina lehibe isika toy ny Airbus A340 na koa ny Boeing 777 izany. Midika avy hatrany izany fa dia hitombo ny famezivezena eto anatin'ny nosy na avy any ivelany ihany koa, ka hiteraka akony tsara sy isy fiatraikany ny vatana amin'ny rehetra. Araka ny kabary ny fandimby teo dia ny hoe tsy hoan'ny olona mandeha fiaramanidina ihany akory no azo tombony an'izany, fa ao ny fitaterana an-tanety na ny taxi na ny ireo ampanofa fiarakodia ihany koa, antrano fisakafoanana sy ny fandraisam-bahiny maro samihafa. Raha nyteny ianao Andriamatoa chef district ny teo hoe mba hanao taobu izahay, dia tsy taobu ngamba no hoentiko fa ballon d'or mihitsy no hoentiko aty Nosy Be. Ballon d'or satria ny tenako manokana araka ny fantatrareo dia anisan'ny tena mankafy ary mandeha matetika aty Nosy Be. Ka amin'izay fifankatiavana sy fifamatorana eo amintsika izay dia masamilaza aminareo aho fa miasa andro manalina, mieritreritra azo andro manalina na ny fiteneny tanora hoe miketriketrika hoe atao hoana moa ity Nosy Be ity. Za dia resy lahatra fa ny resaka fizahatany a no fanohitra lehibe ahafahana mampandroso amin'ny firenena sy mandresy ny fahantrana eto Madagasikara. Ary ity Nosy Be ity no toerana ataontsika hoe nomen'Andriamanitra nomenjanahary atsika ahafahana manao tetika asa lehibe. Mila ampitomboina ny toerana fizahantany na ny fahandraisam-bahiny maromarina kokoa zany a dia misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana mba ahafahana manamora an'ireo mpampiasa vola na investisseur ho avy eto Nosy Be. Efa betsaka ny tetika asanambarako ny toyny hoe fanaovana ny résidence de résident na ny fahazahoan'ireo vahiny mipetraka sy mividy trano eto Nosy Be. Zany zavatra rehetrarehetra zany dia hiteraka asa ho an'ny olona rehetra, satria mba azoazotsika tsaina ve raha ohatra ka raha 10,000 fotsiny nisan'ny trano hoahorina na andraisam-bahiny io eto Nosy Be a dia farafakeliny zany niteraka asa 20,000 emploi directa ho an'ny mponina rehetra eto Nosy Be. Betsaka ny ezaka efa natao, anisan'izany ohatra ny tsy fandoavana ny fanafoanana ny aba na ny hetra aloha amin'ny visa zay inoko a fanapisy tombony manokana mba hampitombony fizahatany eto Nosy Be. Ka noho izany dia anomboka an'izao atetika asa izao isika, tetika asa zay isy vokana vokatra manokana ho an'ity tanàna Nosy Be itya na aty amin'ny faritra diana ihany koa. Tonga lehibe kosa izao asa izao ho an'ny ministera ny fitanterana. Ho an'ny ministera ny fitanterana dia mety hipetraka ihany koa ny fanontaniana raha nikasika ny fitanterana nabakabaka hoe atao inona moa izao asa fanitarana izao, kanefa ny Air Madagasikara aza mbola ao anatin'ny sazy tsy mahazo misidina ny habakabaka eropeana. Ambarako amintsika fa ny tenako mihitsy no nitarika ny delegasionna malagasy ny atika ny komisionna eropeana miandraikitra ny sécurité aérienne tany Bruxelles andro vitsivitsy lasa zay nahafahan'ireo teknisianna malagasy avy eo amin'ny aviation civile de Madagasikara
ACM sy ny avy eo anivon'ny kompania pitaterana Air Madagascar nampiseho tamin'izany komisiona sécurité aérienne eo anivon'ny Union Européenne izany ny dingana vita atramin'izay nandraisan'ny tetezamita ny mikasika ny olana eo amin'ny fitaterana anabakabaka. Ko azoko lazainy etona fa mizotra amin'ny lalana tsara na adika amin'ny teny frantsay hoe sur la bonne voie ny fivoahan'ny Air Madagascar amin'ilay annexe B.